فضل. Mikaroka ho dia fantatro, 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 fantatro. Ny mba tena tiana ho tsaroana androany dia ny momba ny maha olom-pirenena mavitrika sy ny fiainan'ny fiarahamonina. Marina fa manana didy manandraikitra ny fanjakana amin'ny anao izay ananan'ny vahoaka faripenana mendrika. Fa manana didy koa isika rehetra izao anompon'ny tanindrazana sy andray anjara amin'ny ezaka rehetra ampivoarana ny maha olona sy ny firenena. Ny firotsahana eny anivon'ny ireny fikambanana tsy miankina isan-karazany ireny dia efa fandraisana anjara sahady amin'ny fampivoarana ny tanindrazana iombonana. Izany ohatra no nahasarika ireto tanora marobe hiasa mavitrika amin'ity fikambanana miaro ny tontolo iainana ity, ny fikambanana varesia. Raha ny action nataonay zany aloha, raha ohatra fotsiny hoe tamin'ny voalohany be zao nanao karazana inventairena plante ohatra tany amin'ny parc naturel d'Analalava, dia hita zany efa rehefa nanao karazana sensibilisation kely tany zany zay, isan-taona zany zay mandeha amin'ny foana, dia hita fa tena fa mihamahatsara an'le fiarahamonina any zany ny fisian'le sensibilisation nataonay zany a sy ohatran'izay zany. Efa fa tena miasimba dia miasimba mihitsy ny tontolo. Ohatra zao a ny ranomasina zao, ohatra zao ny ranomasina akaiky ny lycée zao ohatra efa tena miakohandrika mihitsy a, dia eto aminay koa zany tsy izy vina fa tena raha niresaka ohatra hoe resaka loto ohatra hoe ny pollution urbaine zany a tena mameno tanàna zany loha ny fako a, dia ny action momba an'ireny zany a no eritreretinay hoe mba ho foanana zany sy ny ohatran'izay, dia manentana ny olona rehetrarehetra koa zany zay a mba hoe hiaro ny tontolo iainana noho ny ma hoe un geste vers pour la nature zay. Fa izany finiavana anao ny adidimasina amin'ny tanindrazana izany koa dia azonao aseho amin'ny fomba amampietsika amin'ny fiainana andavanandro. Fitaovana vita amin'ny akora natoraly no ampiasaina. Avelany zavatra vita amin'ny plastika, ohatra vera, sache, amboarina aingana ny robinet mitete. Ranon'orana no anorana voninkazo na anasana fiara. Vonoana tanteraka amin'ny fitaovana mandeha herinaratra rehefa tsy ampiasaina. Ny takamomotsitsy herinaratra no ampiasaina. Ny nahazo tamin'ny fandarana fahasivy dia Diamondra Ialmianta Emmanuel, lô 05D BRS Antanety Behilafy. Ny lohahevitry ny fandarana fahasivy, ny tontolo ivelaran'ny olom-pirenena, ny andraikitra dia zavatra tsy maintsy atao noho ny toerana misy ny tena ary tsy azo ialana. Ny tsy fanatanterahana azy dia miteraka sazy, isany nahitan'ny valin'ny marina roa. Ireto indray no fanontaniana ho valiana ho mpijery: inona no lohahevitry ny fandaharana androany? Iza no anaran'ny mponina tompontany eto Madagasikara? Firy no mety ahitan'ny valin'ny marina?
Ny valim-panontaniana miaraka amin'ny anarana sy adresy feny ary ny laharan'ny telefonina azahoananao dia alefaso amin'ny lalao fantatro boîte postale 13700 Antananarivo na amin'ny adresy mailaka fantatro@lalana.org alohan'ny 15 May 2022 na azonao atao koa ny milalao ao amin'ny Facebook Fantatro. Raha misy koa fanamariana na fanehokevitra tianao atao momba ny lohahevitry ny fandaharana dia alefaso amin'ireo adresy ireo. Miomankomana kosa isika aty Tsirony Mandidy, aty indray no laka ilalaovana toato. De samy ho olom-pirenena mandray andraikitra daholo, mandra-piavin'ny fandaharantsika amin'ny herinio.